Manohana Pazzapa na satria tanora manana tanjona tiany hotratrarina. Telma zany a vonona foana fa mbola hoe anohana dia anosika, anome, azafady am'le teny frantsay, hoe anome moyen ho an'ireo tanora ireo ahafahan-jareo manatanteraka an'le mbo le faniriany zareo any amin'izay tanjona tiany zareo atongavana, na indrindra moa zany fa hoe amin'ny carrière professionnelle. Fiara-miasa miaraka amin'ny Pazzapa, raha mbola tafiditra ao anatin'izay tanjona apetraky Telma zay, dia mbola eo foana Telma, dia mbola vonona foana Telma miara-hiasa amin'ny tanora. Raha teo moa Pazzapa nouvelle génération, Telma ao anatin'ny teknôlôjia vaovao izay mandefa, izay manana 4G amin'izao fotoana izao ary mampiasa ny 4G amin'izao a, dia Pazzapa zany zao no ainga vaovao, no tanora vaovao iainan'le izy ao anatin'le tontolo teknôlôjia vaovao. Momba ny hetsika hafa, Telma manohana ny rehetrarehetra rehefa mbola mifanojo amin'ny zavatra, amin'ny objectif anay zay zao. Ohatra hoe zao mandeha amin'izao fotoana izao ny CCOI, amin'izao fotoana izao a mandeha ny resaka eny amin'ny université, ny grandes écoles, ny salon de l'étudiant, dia Telma manohana foana raha mbola.